Ampasan-dolo. Ola lovony. Ramsetatanta, Lain, Miariko, Miaraka amin'ny Sendrasina sy Zonerina Fanambinana. nandray feo, Joela Rabiaritsiny, nandrindra ny ara-teknika, Miariko, mpanatotosa. Ramsetatanta. Njato Ahoana ity? mbola sahirana be nga lasa mba afaka miresaka amin'ny vetivety. Tsy sahirana ka. Mandrosory se. Mazao seza fa tsy maninona. Tena miala tsiny amin'ny fanelingelenana lesy ry Njato. Tsisy olana fa efa milamindamina daholo ny asa kato ka. Ay, ny anakoatra zay. Fa mba vita aloha ny androany. Afaka miaraka amin'ny fandombera kely ny zany tsika mitsamy avoa fa tafody aloha. Tena mbola tsy norma ny anao fa voniko. Aiza. Miveran'ny dokotera mihitsy aloha fa tsy dia mety tsony lesa le resaka alkôla. Ka hoe to ary ny resaka se fa mihaino an'se ahy. Ohatray. Ahoana se? Eny tokoa. Zao e. Misy rano fa asa raha mety amin'lahy. Zavy ny anontaniany la resaka sery. Efa fantatrela tsara fa io ny angadiko. Eny e. Fantatro tsara tokoa. Saingy Inona ity? tia manaraka ty ange tsy raha ohatran'le mazatra lahy reny e. Tsy miditra ary se raha vao resaka halatra sy famonoan'olona. Fa ela ve adaly. Ka zany ka. Mahavita mamono olona nga fahitany lahy an'izao paoziko zao e. Iza mono mahita fa nareo bandiko. Ampidiry tsara ao an-tsainy lahy. Fa tsy ho velomiko amin'ny halatra sy famonoan'olona mihitsy le ty mivady amanjana koa. Ka eto ary ny resaka lahy fa ela loatra e. Mainka andamina ny reto. Ka zao ary. Aza tapahan'ny lahy mihitsy aloha ny teniko fa meno tsara fotsiny lahy. Meno an'ny lahy fa le faso e. Misy afera letsy any. Resaka volamena zay. Zany hoe mividy volamena moa zany tena marina kokoa e. Zany any amin'ny toerana tena dezaka be izy io. Saingy venimpitrandranka volamena any. Any amin'izany antsoina hoe Bevato e. Any amin'izany Bevato zany. Bevato? Anarana tanàna mbola tsy henoko indray zany. Ka efa hoe toerana tsisy mpahita mihitsy hoa io e. Misy mahita ihany moa zany fa rehefa mpividy volamena ihany no mahita anazy. Ahoana ny fomba nahitany lahy zany nefa? Ka misy vazaha namako izay lesy efa mpiserany. Izy nanorana ny toerana. Sady tsara lesy ny volamena any. Andraso fa misy satonany kely reto e. Ay, efa tany lahy. Efa nisava lalana tany aka. Hita lamy zao. Zay. Tena mbola mora le ty vidina volamena any. Dia ahoana ny hevitra laka? Aka congé lavalava vetsika dia hiaraka hividy volamena ny sa ahoana? Tsoroko amin'ny lahy aloha. Fa tsy dia mahay an'ity resaka volamena ity ah. Serana fiara sy moto ary telefônina sy resaka ordinateur portable reny ihany mantsy no tena fanaoko hatramin'izay. Serana tany sy trano koa efa nataoko fa ty volamena ity no tena ohatra mbola tsy nataoko mihitsy. Saza taitra lesy fa efa misy olona baihantony miaraka amintsika ihany. Zany na ny client mpividy aza. Efa ry zalany mahita azy mampiasa vola fotsiny eny tsy izany nataontsika. Dia manana ohatrinona nefa lahy ahodina amin'io e. Manana tramo 500 tapitrisa e. Miaraka amin'izay iny amin'ny lahiny. Seragoavana ny io raha Njato e. Ary teneniko tsara amin'ny lahy. Fa tena vola malaky io. Raikitra ary. Teroviana zany ny anainga. Miresaka amin'le debany dia mialitsika e. Ay, okay ary. Amin'ny firy ity zao olo zao? Fitoran-katroko zao ka. Hitako moa nefa maizina be ny androko. Tokony amin'ny firy eo moa zany tsika no migadona any. Raha ty fiara 4x4 raha ty aloha. Amin'ny 4 ora maraina io tsika dia efa migadona any. Dray lavitra izy zany. Tsy atahorana nimba ny fiara ve ny lalana any fa lafilafy ihany ny vidiny ty fiara ty. Aza mampime lesy ry Njato. Fiara tsy mahatao dalana angely ty milaza ty. Na zany azy. Mba mila kojakojaina ihany ny fanananako. Fa hono
efa niresaka tsara tamin'ny rafotsiny lamo ela io. Ohatray. Tsy tiako manko sao ikorotana indray ny tokantranonareo rehefa miverina avy atyko. Tsisy olona letsy amin'izany e. Ay, Ny vehivavy ange vao mahita vola dia tapina ny vavany. zay zany le hoe ny vola amin'ny marangako. Fa tena ratsy ange izany lala zany tovo e. Sady mitsapatsapana be. Mba tadidin'ny tsara ve aloha ny lalana tokony alehantsika? Asa taitra la fa efa lango tsy anjery io e. Intelo amin'izao zao zany wakaty. Amty ve tsy hisy dahalo anafika raha zao fahangina zao. Zany raha mba misy fiara mifanena mihitsy. Aty ala matevina be mihitsy. Feny fiara sy sarety ary olona mifamezivezy any lesy aty amin'ny atoandro. Rehefa riva dia samy mipetraka any an-trano ny olona. So ihany aloha fa nitondra basy aty. Ratsy zany dia tena napatahotra ty lalana ty. Any tena mitondra vola be. Fa zao lesy Ranjato. Aleo meko alalo ny familiana e. Mba haka torimaso kely. Rehefa mahita sampanan-dalana lany alohany dia fo azy. Eny ary. Zay fa mila matory kely ah. Mbola lavitra manko ny lalana. Matory ela. Rehefa taitra dia elandray mba matory. Okay ary. Mila mailo Ranjato fa so misy manan-kan-dalana amin'ity. Tsy ananako antotra kosa aloha fa tonga dia rarafako avy hatrany raha miadaladala ty amiko aty. Ohatray. Masika ve ny mandrorosa tovavy ty manaka an'ity? To tena sipa tsara taresy mihaja izy zany. Io le fanahiako. Misy olon-dratsy amin'ity lalana ity. Tsy hijanona kosa aloha ahy. Inona nataon'ny olona tahaka an'ireny aty anaty ala ty? Amin'izay tovavy. Tsy mazava iny ka. Ty le sapanana nolazay tovo. Janoko eto zany ny fiara. Tovo. Tonga nga. Efa eto amin'le sapanana ny tenen'ny lala izy. Tena nahazo torimaso lalina. Nanofo mihitsy asa zaho teo. Nareo koa nge mora matory. Miesina ohatran'ireny inon'ireny rehefa matory. Mandehana indray aloha maka torimaso kely. Any amin'ilay toerana tsika vao mijanona. Ohatran'ny mbola tsy tia atory fa aleo ety ihany. Rehefa atory vao mivadika ao afara. Eny ariko. Vaina malasa saina lahy. To fasana daholo le ty izay jerena. Na ny avia na ny havanana dia fasana. Toeram-pandevenana le ty lalovantsika ty. Afaka n'ity toeran'ity tsika dia miditra arabe goudron. Tsy mba nandeha tamin'ity andro alina raha fantatra fa tahaka an'izao ny lalana ho lalovana ka. Ay ve Ranjato ty sary tahotra. Dia raha simba amin'izao zany ny fiara dia ahoana ka. Aza miteniteny foana eo lahy. Everiny lafa vitsivitsy nga zao ny mpamosavy efa miandry any an'elakelam-pasana any. Malaza misy lolo tokoa ngely ty toerana ty. Hoe tsy azo lalovana amin'ny andro alina honya. Indrindra fa mitondra fiara satria tsy tia hazavana lesy ny angatra amin'ity toerana ity. Kanefa ialahy dia tsy niteny an'izany tamiko akory. Tsy mino an'izany lesy Ranjato ah. Amiko ny olona rehefa maty dia maty. Maty tahaka ny zavatra rehetra. Miresaka an'izany la fa nahita tovavy mijoro teo amoron-dalana tokoa ny ely ty za tary. Tovavy? Eno nisakanany azy saingy tsy nijanona satria sura fa tena olon-dratsy ingo. Fa tovavy sahala amin'ny ahoana le ty mipozina zany? Ny poziny ahoana aloha ny tiany sela zainy. Ny fitafiananaovany, ny volony, ny fijorony. Zay nahitany lanazy. Izy aloha sipa kely tokony eo amin'ny 20 taona eo e. Fotsy fihodirana ary lava volo. Manao akanjo foty toy ny hoe robe lava hatreny ankitrokely. Tena zay mihitsy le sipa niresahany zalahy. Ray le ty tena vaky ny pneu. Dia ahoana le ty tovo
Inona no atao e? Inona moa ny atao fa soloana ny kodiarana vakoko. Amin'ity toerana voadidina fasana. Jereny langy efa fasana daholo ny manodidina ny lalana e. Sady efa amin'ny 12 alina izao. Mijanona ialahy ao anaty fiara ao e. Aleo fa za ihany ny an'olo azy vetivety aloha. Le tiako le izy. Vita ao rery ao ny lahy. Sitrapony lany te handeha alina amin'ity lalana mampiorokoditra ity. Mangatsiaka izany andro izany. Tena mamanala mihitsy. Fa ahoana koa ary navaky an'ity. Amin'izay indray rovotra mihitsy. Nanitsaka vy angambako. Amin'ny firy vao higadona any Ambatotra izao no manjo. Misy Fredy izao any efa manantena fa tafalatsaka androany alina izay. Aleo apetaka ainga an'ity dia miala eto fa sady manaikitra izany moko izany. Olona ary very tazako manalokaloka ery ambody fasana indrindra. Ohatry ny olona mijoro aloha raha ny fahitako azy. Tena olona io ka. Mailomailo ialahy ary tovy fa so olon-dratsy io Tsy hitan-jato akory izao io. Ary mamindra makaty ange izy izany. Ary aleo aloha efenako ato. Tena vehivavy izy izany misarita-bolo be. Mpamosavy angamba io. Tsy mety hitako tsara koa ny endriny fa somary maloka. Andraso antadizako tsy moramora fiato anaty bozaka ato dia iodinako avy ery amin'ny rivody hazo ery fa hidina makany izy izany. Ary tena tsy hisy tahotra mihitsy ity izy. Vehivavy anefa. Sa zany tokoa le hoe hoentiny ny ody. Hitany manko izao ty fiara ity dia hiantso ny namany iny. Ary aleo fa ho samboriko iny raha misy fikisam-borana azy. Aiza foana ary tovo e. Zao ve dia mbola tsy vita ihany. Somba nitengena amin'ny mpamosavy ao aza le iny. Aleo hitazaniko eto. Ranjato, Ranjato, voaye. Fa taiza ialahy tsy hitako. Velominy fiara dia andao hiala eto. Fa misy inona ny tao mangovotra be lahy. Nahita mpamosavy tany angamba le ty. Velomy aloha fiara dia any aloha any miresaka e. Tena torakovitra tanteraka to. Fa misy inona tsy Nahita vavy antitra amin'ny sarita-bolo fotsy sy lavatra eny amin'ny valany ny volony. Nataoko fa mpamosavy ka narako maso izay nandehanana. Kanjo tsy mitety-tany le tiany tombony. Maninona hoe tiry tovo? Zany e. Matotono hitako. Lolo, angatra le ty e. Zahay angely efa napoiziko e. Tsy mahagaga raha misy lolo izao toerana izao. Jereny manodidina. Oi, tandremo fa olona iny manapaka iny. Ho azay. Fa maninona ary tovony tsy mandray antso mihitsy. So dia mba misy olana ary le iny. Mafy loha tsy azo tenenina koa moko. Ndraso hoe. Ndraso andramakatsona indray. Izay koa sy fa nahazo ka. Tsy mandray mihitsy lery. Aleo verenina farany ary hoe. Allo, tovy ve zao? Fa nahoana tsy mandray antso mihitsy le tia.
Nga mijaly réseau? Njato ty ka, namantovo. Ay, ahoana ry se fa aiza nareo zao? Tena misaotra an'Andriamanitra aloha fa niantso ianao e. Fa misy inona? Accident tiako io daota ty zay sy tovo zao. Accident? Ie, De nanahoana ka? tovo mbola tsy matsiaro teny e. Zany ve? Ny tanako no maratra. Andriamanitra, inona reny ataoko fa aiza nefa ny toerana misy anareo io zao ka? Tsy misy toerana fantatry se mihitsy ve? Ahafantarako izay misy anareo mantsy. Ety amin'ity toerana be fasana be ty zay e. Teny eny Ampasandolo zany se fa nahoana ny tany Ampasandolo ny lalanareo? De tsy haiko fa aty ny lalana nitondrany tovony fiara e. Tena mpandiadalatsy, tsisy saina. Fonjeo zay fa fanina be a. Fanina? Ie, mandeha raha be lohako. Oay, allo? Tapaka marina ry lanitro. Marary mafy aza ny tanako zany. Aza mihetsika mafy aloha ianao e. Maratra manko ny tananao avy. Fa aiza zany? Ato an-trano ianao e. Aza miarina aloha fa mbola reraka ianao Tovo? Aiza tovo? Oay zany ianao e. Mandeha randraika io tananao io raha vao mihetsika mafy ianao e. Aza mipelipelika aloha. Fa aiza tovo ay? Amboariko nondanao. Aiza tovo? Le namanao ve zany? Ie, nanahoana izy? Tsy maninona izy ka. Efa tsaponiny amin'ny be ao an'efitra ilany ao izy. Fa ahoana no natongavako teto e? Accident tamin'ny fiara nareo dia mpandroaka sarety maraina nitondra anareo teto. Mpitsabo nentim-paharazana manko ny renibeako e. Zany? Iso ny mpikarakara ny olona manodidina ity. Misaotra anareo aloha nandray sy nikarakarana e. Sahala ny anarako. Njato kosa ny fiantso ahy. Avy any Antananarivo zay fa andeha hividy volamena ty aminareo aty no io tradozy io. Ohatr'ay, aiza marina kitapoko? Ry ny kitapinao ka. Natery ny olona niaraka taminareo teto ireo e. Toa misy basy koa aza. Ie, fitaovana saika ho ampiasainay daholo reto e. Ny basy kosa mba iarovatena amin'ny ratsy. Zany aty aminay aloha mbola milamina e. Zany? Tsy tahaka an'ireo any amin'ny toerana sasany. Efa natsiaro le kely ty. Ie, tena ne tamin'ilay emoka nataon'ny bebe teo. Manahoana bebe a? Tsara fa misaotra e. Ianao no manahoana, efa azoazo ny tanana. Efa tsy dia maninona intsony ka. Tsara zany anaka. Aza matahotra fa tsy maintsy sitana soamatsara nareo. Misotra amin'ny fikarakarany e. Tsisy fisaorana anaka. Mananjanaka oatra nareo zao zavo kely moa zany e. Mbola tsy matsiaro angaly ray ao? Efa tsisy atahorana ny aminy ka. Zay fa andehanao kafe maraina osotrotsika aloha e. Bebe indray ve ny anao an'izany e. Aleo ataoko fa tsy eritsereo izy roa lahy. Eny ary anaka. Tsara an'izay tovovavy ry zao. Sahala hono ny anarana. Lafatra tanteraka. Manja ihany mevavato fa dia iny tena tsara ka. Tsy niteny aminy mihitsy mevy. Zaro bebe soary. Faly mahafantatra anao tompoko. Iny hitanao iny ny zafekely. Sahala ny fiantso azy. Efa nolazainy aka. Mamasoary moa zany no tena fahafantarany olona e. Renin-ja zany no sady rokandro ety. Tsy misy zay tsy mahalalara vo hoe bebe soary. Ety mihitsy zany ny fiavianareo? Teraka teny Ambato fa ety Ampasan'olo ety ny toerana nametrahany zanako ahy. Ambato?
Tena zany mihitsy le toerana saika ho alehanay. Tonga dia fantatro fa hividy volamena no atindianareo eny. Ie, tena izay mihitsy ka. Toerana be volamena tokoa eny, saingy mitandrema rehefa makeny fa be fadifady, indrindra fa ho anareo vahiny. Ie, fa aninona moa le anarana tanàna nolazainao farany teo? Ampasandolo. Ie, zany indrindra. Fa angatsy hoe toeram-pandevenana le Ampasandolo e? Fa iza no nilazan'ilay kely fa toeram-pandevenana ny aty? Hitovy namako no nilaza an'izay. Zaho hoe tsy toeram-pandevenana fotsiny fa misy tanàna aty. Saingy hoe miorina aty anatiny aty ka tsy ho hitan'ny olona. Ay! Ndeo ho aty ambadika vetivety aloha fa ho avela keky le kely Eny a bebe a? Mbola ato anaty kitapo ato ve ny vola sa efa tsisy ato intsony? Andraso hoe? Ay, tena mbola reto daholo ny vola ka. Mba hadadany koa zany. Tena mbola tsara ny olona ty ambanivohitra aty ka. Fiarana entiny zalahy ary latsaka atao anaty lavaka mihitsy izy zany. Avy nandona andry azo tapaka iray zany dia tafalatsaka ato. Ty aiza nefa ry leroa, tsisy olona atao anaty fiara ato. Tena potika be ihany izy zany. Nitondra mafy mihitsy raha zao zavatra zao. Mbola raha daholo reto amin'ny manodidiny reto. Fa mety nisy olona nandalo angamba ka dia izay no nitondra azy roa lany amin'ny hopitaly ohatra. Vonjeo e! Vonjeo! Tena tovo zany. Vonjeo e! Tovo a! Aiza lahy e! Aty ambany aty e! Ohatray marina. Tena le riry maratra be ry. Ndraso aloha. Kay! Ao fa ho bataiko e lahy. Hoento aty ny tanana. Kay! Moramora misy Fredy. Eny lesy a. Tabaka ny tongotrako havanana. Dray! Tena mipotra mihitsy ny taolale aty marina. Eo fa bataiko moramora e. Ry ambony ry mantsy ny fiara. Kay! Aleo mihitsy babeko seka. Ndraso aloha. Akiniko eto ambody azo eto se. Kay! Ao! Ie! Atolola aty amin'izay ary ny tanana. Kay! Mavesatra nareo zany. Tandrema ihany misy Fredy. Malamy io lalana io. Asa matahotra lahy fa tsy menjery zany tsika. Zay dia tonga. Ary ndraso aloha asiako fanafody mihitsy ny tongotra lahy ty. Zay fa hitady an'ilay namany lahy vetivety aloha. Eny ary. Tena lany haiko tanteraka. Tsy nisy etsy ny karohako ny manodidina fa tsy nahita olona mihitsy dia lasa iza nefa. Sa mety nitady vonjy. Izy nefa nitaraina tamiko fa maratra mafy ny lohany. Ary torana izy avy eo raha ny fahazoako azy. Aleo miverina aloha dia andefa olona hitady azy. Efa nanao ansa? Efa tsy dia maninona intsony ka. Ay, vao nahazo an'ilay fanafody teo dia nijanona ny fanahitainany. Tsara zany. Ary aiza ny zato? Tena efa tapitra nijerevako ny manodidina se. Tena tsy nahita azy mihitsy. Dia ahoana ka? Inona ny atao Monsieur Fredy?
eo indrindra tsika izao. Mody any an-trano aloha dia makaina tsara se sady mihinam-panafody. Akabandy maromaro hiaraka amiko iverina aty. Saika mitondra olona ihany fa mbola somary lavidavitra maka ny zalahy dia naleko nandeha irery aloha. Fa ahoana ary ny antony tsy nahitana azy? Zahay izao ry seny tena mahalasa ny saiko eto. Tafa resaka tamin'ny telefônina izay alina. Satria niantso an'se foana. Tsy tsatrantso mihitsy mosy. Zany ve? Avy eo dia naneno ny telefônina ary izy nandray azy. Feo an'olona reraka sady nitaraina no henoko. Noho izany dia fantany tsara fa ho avy hamonjy anareo tsy tokony nietsika atao anaty fiara mihitsy anefa izy. Zao andao andeha dia mandefa olona hitady azy tsika. Ohatra fa misy na se ny vola sy ny telefônina nga tsy hitany se? Ohatra mbola tsy nisava amin'ny fiara ndraso hoe jereko vetivety. Fa la zay zary njato sanatria reka. Tsy misy an'izany. Tsy misy kitapo se aho efa nijereko manodidina fa tsisy mihitsy. Very daholo zany ny vola be. Ary so mba lasa nidalo na tsy olona niaraka tamin'ny njato ara? Tsy haiko aloha le tombotombona ihany anefa zany. Kanefa toa tsy mitombona ihany koa. Raha naka izy tsy vola ve no alainy fa namansena ataon'inona. Ary so mba efa maty ny zalary raha njato aza mieritreritra an'izany aloha se andao andeha dia miverina miaraka amin'ny fitaovam-piadiana avy eo. Ndao ary. Tsy tamana ato amin'ity trano mihiboka be ty trapako hoe tsy miaina normal zany ato. Ary mba efa nanahoana ry tovo maraina sa mbola maizina koa zao andro zao? Efa taitra ianao? Tena reniki ny torimaso lalina teo. Vokatry ny ratra mafy nahazo anao re zany hitanao ty tambavy ty. Karazana fampatoriana izy ty. Nomeneny be an'ity ianao dia natory. Tena efa mitovy amin'ny any amin'ny hopitaly mihitsy inginy atao aminareo zany. Tsy mitovy ka. Fanahoana? Izay fanafody misy ampiasaina any amin'ny hopitaly inge zany dia efa voasolony reto tambavy sy tapakazo reto ary reto ravin-javatra reto daholo. Tsy mitovy satria neny be tsy mba maka vola amin'ny olona na dia ariary aza. Raha misy kosa nefa ireo manolotra ny sitrapo dia raisiny saingy raha hitany fa sahirana ilay olona dia tsy mety mandray izy. Ny any amin'ny hopitaly kosa raha tsy misy vola hitsabony ianao dia miandro fahafatesany. Marina aloha zay. Fa inona mampitomany ianao? Feno akasiparana ny fiainana ary-jato. Raha mba nanam-bola dada sy neny dia tsy ho tahaka an'izao mihitsy ny hafarako. Tsy azoko. Mbola ho azonao ihany izany amin'ny manaraka. Sara! Ahoana ry bebe Ndana mividy siramamy aloha lanomako ny siramamy azoko. Efa maraina ny andro. Andro efa mazava be no aho. Aleo mba hivoaka kely akarivotra any raha izany. Mbola reraka ne ianao raha tsy izay noentiko niaraka tamiko. Mbola tsy mahazo miaro eo ianao ilay kely mipetra tsara aloha fa mbola reraka. Izay fa lasa vetivety ary dia mitondra kafe fa lany koa ny kafe tato rehetra. Ahoana ary bebe? Mianaka ahoana izay? Mba afaka mijery nitovy ve asa? Zaho raha te ho sitrany ianao dia arao tsara ny tena. Eny ry bebe? Mbola miasa ny fanafody nomenanao sy ny natao tamin'ny ferinao ka tsy tsara raha mihetsiketsika eo ianao azonao izay? Eny ary. Rehefa mahazo mitsangana ianao ka mbola tamany eto aminay dia
afaka mandendeha anatrahany nareo sahary. Te ody moa ianao dia misy olona afaka manatitra anao koa ao. Eny ary bebe. Mila manaraka tsara ny tempo nefa ianao vao sitrana. Eny tompoko. Raha mafilotra azy tenenina moa tsy ho sitrana eo mihitsy. Aleo fa hoarahako amin'ny atsakany sy andava ny tenin'ny bebe. Eny ary. Sady Fredy sy ny ekipany fa nisy inona ary hita ary ve njato sa oy tonodo maina nefa ry zalahy zany ka ny veriny izay sia fa nisy inona ary monsieur Fredy maty ve njato hatreto aloha dia mbola tsy nahitana mangirana mihitsy makasika azy zany ve bantely lahy zao no najaniko any nanohy ny fikarohana fa mbola tsy niantso mihitsy ry zalahy hatreto soma tokony hampandrimanam-pahefana iny ary tsika ry monsieur Fredy aleo ataontsika ihany aloha fikarohany raha ny filaza ny mpisikidina nandehananay mantsy dia nafenin-dolo ron-jato namanse nafenin-dolo eny mbola vao hiverina any aminy akaody sy anao fombafomba mba ahitana azy ry sia mila atao haingana izay zavatra izay satria misy fetrany io ny fotoana hitazoman'ireo avelo azy any amin'izay toerana nasiany azy any raha tsy izay dia mety ho faty mihitsy ny namanse mino an'izany ve ianao ry monsieur Fredy tovo apasan-dolo ange ny toerana nahavoan'ny accident anareo iny tsy vo zao no nitrangan'ny loza tamin'iny toerana iny dia nananambitana aloha se tsy maty tamin'iny mety ho marina ihany aloha zany satria ahoana tamin'iny alina iny dia nahita ramatoa antitra amin'ny sareta-bolo narako avy vato afara izy kanjo nanina sy tsingevana tsy midia tany ny tongony tsingevana dia izay koa no tadidiko farany tsy nisy zavatra tsaroako tsony ny akoatr'izay nareo koa ny tena mafiloa efa miferako mafy tsy handeha amin'iny lalana iny nefa mbola nidikizo ihany zao ny vola very namana tsy haina maty na velona ka lavitra loatra nge ny manaraka arabe ry monsieur Fredy dia nalaoko mihitsy aloha no nanitsy tamin'iny kanjo mba haino ihandro seny hafa manaraka 10 taona izay no nanaovako an'ity resaka volamena ity ka fantatro tsara ny tantarana pasan-dolo teneniko tsara miseho fa amin'ny etandro aza nery se amin'iny toeran'iny misy lolo miseho tsy vitsy ireo olona mahare vehivavy mitomany se mahita ranemy be mipetraka mitakoko eo amoron-dalana iny nefa andro atandro be mingaingaina ary zany dia inona no lazaiko amin'ny vavadiny njato raha sanatria ka tsy dia eritreritra an'izany aka Njato ay tena resy tory nafelako natoro mihitsy aloha ianao ka afaka mivoaka maka-rivotra olo velany eo amin'izay ianao fa tsy maninona ay aleo tokoa aloha mba hivoaka kely tena mafana sady manevitra be ny ato aminareoko hevitra any efa natao bebe andraisana marary mihitsy ane ato ay ary manao ny tovo ao ay tokoa moa mbola tsy nilazaiko anao hoe ahoana nanao krisy sakijany nalena manao dia voatery tsy maintsy nalefany amin'ny hopitaly aloha satria be loatra koa ny raha very taminy izy koa tsy mahinakanina dia nalefa any aloha ka nahoana tsy niteny tampoka nareo mbola natory ianao dia tsy nifoaziko ka dia ahoana ny vola ampiasaina amin'izany ka aza matahotra ianao fa efa lasa niaraka aminy amin'ny bebe misy volany amin'ny any naka vola tato anaty kitapo nareo ka tsy nikitika vola tao izay fa nahoana ny tsy nakatato reto meo andreny be anao any hikarakarany any tovo reto ve tsy maro loatra ry njato kely any mena fa ny hopitaly ange tsy dia maka vola loatra ataovy any rery sahala tsy volako rery ange reto fa
misy vola mitovy koa mitambatra ato e. Vola saika fitiarana volamena reto. Ie, zany iziko. Vola ho ampiasaina nge zany indrindra e. Fa ny aina nge ny ambonin'ny zavatra rehetra e. Aleo ary faraitsiko reto e. Averiko aminao raha misy ambiny. Tsy mila amerenana intsony reny ka. Anaraka ho eny an-tsaha zany ianao? Ie, sady mba natanjatena kely aho fa leo an'ity fandriny ity aka. Ndao ary e. Na zany aza mbola tsy mahazo manao reraka loatra ianao a. Ny NPC ato aza nitondrako anao mivoaka. Fa nga masika be ny NP-nao iny. Tsy masika izy fa tsy tia olona mafilo zany. Ahay. Ndray. Ahay vi ka mahafinaritra be tahak'izao ny ato ivelany ato e. Tianao zany na tia aminay? Hay, tena tiako ry sahala. Hafa mihitsy izany tontolo ambanivohitra izany. Any paradisy zany Nzato ahoana? Afaka mijanona ty nge ianao raha tianao ty aminay e. Satroko tokoa ny janona ty saingy ataoko ahoana mivavadiko anefa. Ay, fa manambady ianao. Toa hitako diso fanantenana zany sa raha vao nahino fa manambady ndray ty poziny. Ahoana miaino anao? Firy taona moa zao ianao ty raha tsy mahadiso? Inona moa no tokony hadiso anao raha manontany ny taonako? Ka misy olona tsy tia milaza ny taonany ange? 20 taona zao e. Ary ianao? Tena mbola zandriko lavitra ianao raha izany za 23 taona. 10 taona nge zany nelanela taonantsika e. Efa manan'olo tiana nga ianao? Manana saingy tsy atia izy e. Fa aiza? Any andrenivohitra sa any ivelany? Amin'ny tontolo hafaly. Any amin'izay misy azy ihany re. Inona no mahataitra anao? Ary ianao ty be sangisangy. Efa nisaraka tamin'ny olo tiako ary Njato efa manambady hafa izy. Ndray mbola any ny anjaranao e. Tovovavy tahak'izao ve ho very anjara? Hoy ianao misopatra loatra ny fiainana ary Njato. Fa ahoana e? Zay fotsiny. Ay zao ny zavara ataon'ny lahy ty dia izay no sahirana mitady an'ny lahy etsy roa. Tena tsy fidiny amiko tia. Voafatotra Voafatotra ho ny lahy. Mampiaraka zao nitako fa tsisy voafatotra zany eo. tazomy retolo reto tsy afaka mivoaka. Tsy manatsafidy aletsy ry to fa vonjeo Le ty rezaka fotsiny zany. Teneny lahy rehefa tsody fa tsy izay lesy ny asilina mikaroka maneran'izao tontolo zao. Raha mitady ana reo dia eto akaiky kely eto ahy. Nahidin'ny olona tao anatiny ity Mity izy lahy. ato e. Tsika aza mba mifampiezona kely raha Njato Milaza marina raha nahodiny lahy ny vola. Aty letsy ny vola. Aiza zay vola eo e? Any anaty kitapo any. Dia inona nefa ny tsy hodiny lahy? Averako ty lahy rehefa tsy hody Fa tsy mazava amin'ny lava zany hoe tazomy retolo reto tsy avelany mandeha. Matiny ny atsara-tareny tovovavy eo lahy ko mba mahita lazainy eo e. Impira veriko amin'ny aza fa tsy fidiny amiko ny mijanona ty e. Sisy amin'izany. Fonjeo lesy afa rata raiky nge famonjenareo anahy dia mety anefa ny aiko e. Fa aiza nefa lahy? Aty ampasandolo Efa tapitra ny jerena letsy ny ampasandolo iray manontolo Saingy tsy te lahy. Milazara ngay lahy raha miafina. Eto any lany raha tsy vola kely iny e. Tsy famaly amin'se fa azo zao e. Maninona Raha tena nama amin'se dia vonjeo vonjeo lesy ary tovo Njato fa ho aiza lahy? Njato andraso aloha e. Njato Tovo fa aiza? eto mpandriny lahy e. Ato trano.
Tena mbola tsy tonga saina mihitsy ity marina. Ndrasa aloha iembo an'ilay ravin-kazo. Tovo a! Tovo! Zay koa senka. Omeo rano kely aloha mba hosotroko azafady. Ty ny ranolahy. Zay. Ao tsara se. Nanofy ary Monsieur Freddy. Nanofy? Nanofy. De nofo hoe ahoana? Nanofy nahita anjato niaraka tamin'izay tovovavy zay ahy. De nitaraina tamiko izy hoe fonjehony fa tsy avelan'ireo olona reo mandeha izy. Tsy nilazaina an'se ve ny toerana misy azy? Ao Ampasandolo izy. Ampasandolo? Ie, zay nilazainy tamiko. Tena zay le zavatra nilazainy Piskidy. Iseho nofy aminareo tovolahy tsy ity ozy izy. Ary ilaza aminareo ny toerana nanafenan'ireo lolo reo azy. Zany very Monsieur Freddy. Ie. De inona zany tokony atao amin'izany? Zao de zao ihany de ndeha hiverina any amin'ilay Piskidy ry se. Nasainy verina manko raha vao miseho amin'ny nofy amintsika njato. Ka tsy aloha ve hiaraka aminao any aho? Andao ary raha hiaraka amiko se. Ie. Mahafinaritra ery zany takariva ety aminareo zany. Jerenkiry masoandro ry Ianao mba mankafy natiora mitovy amiko? Tena kanto ny natiora ry sahala. Indrindra fa ny aty ambanivohitra aty. Kanefa dia sokajian'ny olona ho mavomavo tsy mahalala ninina izay aty e. Ny toetran'ny olona ao an-drenivohitra ve magagy? Indray izay ny asam-barako. Tena tsy te hoditsony ary sahala. Njato Ahoana izay? Raha mety aminao dia mijanona aty. Mila namana, mila olona nasitrana ny ratra-poko ary njato Sahala? Fa maninona ny fihinanao ny vatako? Miala-tsiny raha nanonanao ny fetsiko e. Tena tsy ampy fitiavana ity sipo ity. Tsy maninona ka. So hitan'ireny be anao fotsiny ka manahirana. Efa fantatro bebe ny olana mahazo anary njato mijaly ara-pitiavana. Tena mitakisina be aty amiko izy. Mitady olona tsapaka aminy koa fitiavako izany. Mahatsiaro sambatra ary njato eto anilanao saingy menatra ihany koa satria ianao efa manambady. Sahala, fantatro fa manam-pitiavana ahy ianao saingy ahoana? Fomba ahoana ny rahako aminao? Atsaho ny vadinao sady tsy afaka ny miaraka velively koa tsika. Ny angatahako aminao dia mba izarao fananava aminao mandritra ny ora sy fotoana izay hitoeranao eto. Fa hono Hoe ahoana? Inona ny tena antony sarahanareo sy ilay olo tianao taloha Etraketraky ny fiainana tiako izy. Izy koa tia tena nifankatia fatratra izay fa nisarahany elanelana. Dia ilay elanelana tsy azo hitoviana. Tena tsy azoko. Lazava aminao ihany izany fa andao tsika hiditra lasa mandrivotra be eto. Midira rankiza, masaka ny bary. Zay bebe fa miantso. Andao ary. Tsoroko aminao aloha Monsieur Freddy fa tena tsy te handeha ety amin'ity toerana ity tsony Fa iza moa ny veresefa te hivezivezy eto? Na mijery an'izao fasana mitandahatra izao aza very se tena manosory Inona ve zany varomanitra ve zany? Eny marina ho eniko efa-tranony ela ihany zany se saingy tsy magaga fa zany ny zava-misy ity raha amin'ny andro atandro tahaka izao Zany hoe oka aloha aza miresaka be. Rehefa mahenona mahita zavatra dia tazomo any serery. Zay ny fomba atao rehefa ety. Eny ary. Aleo tsika mizarazara zalahy. Zao ry tovo
Sy aza misaratsaraka amiko mihitsy. Raha ny filazan'ilay psikidy mantsy dia ndray aminareo roalahy mihitsy hono ny tian'ilay loloha ao am-pasandolo alainy. Sao manko ka ho hita ilay iray. Dia sy indray avy eo no anjavona. Tsy te hahita. Okay. Tena misy vehivavy tomany. Zay zany ny zavatra mitaraindra. Vahiny Monsieur Freddy ary ve zany sa tsy inony? Aleo savaitsika amin'itony fasanavina nalana razany to fa sao dia nianjera anaty lavaka any ohatra zareo a. Ary tena miavaka angiry fasan'ry zany io ny fasan'ny bebe soary aminy se a. Raha matoa ray lehibe sy ny zafikely no milevinao. Olona roa fotsiny zany no milevinao amin'ny fasambe io. Izy mianakireo ihany no milevinao aleo fa hoe mihitsy tsika. Saingy aleo mihosotra an'ireto aloha fa io fasana io tena malaza hoe masidolo Masidolo? Zay mihitsy. Misy milaza fa avy ao ny tena iavian'ny feo mitoloko sy mitomany aty. Ao koa ireo mitantara fa mivoaka avy ao amin'io fasana io le ramatoa be miseho angatra aty. Zany ve? Fa tsy hay aloha izay tena fahamarinana izany. Saingy tsy olona ray kosa no milaza mahita an'izany Ary ao aloha asiana ny temboka manitra ity se. Fa inona daholo ty fanafody hitanao amin'ny arina reto ry Monsieur Freddy? Fanafody misy dikany daholo reto ry se Ary zao zany no tena endrika ty fasany ty rehefa tena hita akaiky? Fotsy manjo pika ny lokony. Ngeza dia ngeza. Izy aloha dia ngeza mihitsy Ary mifefy tamboho avo dia avo. Mihitsy koa misy vavahady fi ngeza dia ngeza onona fiara tsara. Ary ndao aty tsika dia mitazatazana ao anatiny hiakatra eo ambonin'io fasana anankiray io tsika avy eo. Ary misy jiro ve eo tokotany pasana zany? Jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ozy se tena mirehatra mazava be io amin'ny alina. Ary raha olona tsy mahalala dia toa reny trano reny mihitsy io fasana io rehefa tazamy malavitra. Ohatra Fa misy inona se misy akanjo eo tokotany pasana io? Ohatra tena misy akanjo marina io. Lobaka fotsy karokaro. Tena akanjo njato io ry Monsieur Freddy Sura amin'izany ve se? Tena sura fa akanjo njato io Dia inona atao ry Monsieur Freddy? Kalma aloha tsy maintsy miakatra tambotsika roalahy dia miditra ao amin'ny tokotany pasana io. Ka ndao ary aleo avy aty tsika miakatra. Tena lobaka njato ty sady mbola feno raha izy zany Dia lasa iza nefa izy ry se Zay mihitsy no mahalasa ny saiko izy tsy eo ambony fasana tsy eto tokotany pasana koa nefa. Ary vola ve zany tsofony rivotra avy any ambony fasana izany? Voly ty 2 ariary vaovao be. Fa tsy le volanay ve tony? Tena izy daholo reto ry se Ambony aloha ry Monsieur Freddy reto ry se reto mivoaniko. Lela vola 4 ariary reto. Dia aiza ny sasany nefany? Miaraka amin'jato? Maizina be koa ngia atao amin'ity vavahady kely fidirana atao amin'ny varavara-pasana ity omeo aty hoe finday sy tsy lovako ny ato. Ity Eny se Ary tsy midy nge io zany ry Monsieur Freddy Jereo fa ty vy kely ty fotsiny misorona dia mivahy ka retsaka. Ohatra marina tokoa zany. Io ry se tena tily namanse. Ohatra njato. Tena njato ty. Efa maty ve izy zany? Mbola misy ainy ty ka. Apio aloha mokajy ato ry se Ao ary mavesatra koa izy zany. Tena maratra be izy zany Njato maheno ana ve lahy? Olona tsy mahatsiaro teny io ry se
Ndraso aloha hiantso andry zalahy. Allô, makanesa lesa ty amin'ny fasan'ny bebe soary. Hita ty le bandy. Okay. Efa miala ny ondry zalahy. Efa kely anginy an'le ry zany. Ensia. Ary aza mikorapaka ohatran'io fa tonga vetivety eo reny. Ay. Zay, efa reny sady ary zalako. Dia ataona ny amin'ny moana ny ty atoka. Tsy maintsy pitsoana aloha gadana amin'ity vavahady ty ka. Dia ampidiriny eto ny fiara. Ndraso aka fiara vetivety a? Eny ary. Njato? Misala. Fa inona ny ataonao aty? Atory atao anilanao. So manahirana zany ka. Ho afa-baraka raha fantatry bebe anareo hoe Magina fa tsy mahay ninina izy. Efa reniko ny toromaso lalina izy. Ka raha ty ianao reniko eto koa dia ahoana? Asa dia sary tahotra rery Njato a. Sa tsy tianao ny atory atao anilako? Ary tonga tenoroanao a? Tsy tianao nga ny orikavaty amiko? Nahoana monjo tiako e? Njato a. Mieno anao a? Atolotra anao ny fahadiovako. Sahala. Tena so tsy mety ka. Tsy afaka ny akavady anao ani a? Afangay ianao tsy te ho sambatra e. Tsy misy mahory anao raha eto anilana. Ka iny saingy efa manambady ary sahala. Tsy tiako raha nararotranao fotsiny a. Eny ary. Ataovy toy ny hoe namanao akaiky ny fandraisanao ahy manomboka izao. Fa ho aiza ianao e? Andeha atory any amin'ny efitranoko ako. Tezitra amiko nga ianao? Anka. Mahafinaritra ny toetranao Njato a. Vitsy ny lehilahy toa anao. Raha sitraka ao dia andehantsika hiaraka ianoko ny akaton'ny volam-peny manana tsy andavarangana. Sa tsy tianao? Andao ary e. Andraso fa akasesa hipetrahantsika eo. Eto ampofoka ianao? Tsy maninona raha sitraka. Ndray. Efa eninao moa ilay tombokalo hoe Ahoana? hoe salokoroty ny eto akaikinao ho kanto feno kako izao rehetra izao. Maka ny abakasambarana amin'ny volam-peny manana fa indrisaka malala mionona fa tsy anjara. Tononkalo mba sendra ny vakiako zany. Njato a. Ahoana izay mihaino anao a? Raha tsy eto anilako intsony ianao ka sendra mahatsiaro ahy dia iny volana iny mpanjinina fa eo anilanao mandrakariva. Eny akia. Tsy ho adiniko ny fisianao teo amin'ny fiainana. Mbola tsy mahatsiaro tena Njato hatramin'izao. Raha ny filazan'ny dokotera aloha dia mbola misy fanantenana ihany ny aminy. Saingy tao kely ihany ny vonoko ka. Orsiry tovo. Nahoana Monsieur Freddy? Efa voavidiny se daholo nga le fanafodiny sorata amin'ny dokotera. Vao avy mividy azy mihitsy ayo ka. Hay, tsara zany. Dia ahoana ny eritreretiny se? Ilazana ve mivadiny sa? Oka aloha e. Aleo tsy ho tairina amin'izany izy. Sady be voka koa anie ny vadiny. Be voka? Sao dia nahirana ko.
Ay, eny ary. Ilaozako aloha se fa mbola misy fotoana anay sy Léonard tsy maintsy ovonjeko koa mantsy. Eny ary Monsieur Freddy makasitraka amin'ny fanampiana. Endry sia, natao hifanampy ny mpinamana. Ahoana moa ny fomba hijereko anareo fotsiny amin'izao? Zay aloha fa lasa e. Mahazo toa e. Tena mba vitana koa aloha no mbola nahitana an'ity vola be ity e. Vola feno tsy nisy bangany tato anaty kitapo. Banga 400 ariary tamin'ny voalohany nefa rehefa nampihinan'ireo 400 ariary ny tsiponina teo an-tokotanim-pasana dia feno soamatsara ihany. Ny tena magaga dia le vola niaraka tamin'izato teo am-baravaram-pasana. Mbola feno mistery amiko hatreto hoe tamin'ny fomba ahoana ny diran'izato tao amin'ny fasana eo ary ahoana ny fomba nahatongavany teny amin'ny fasana amin'ny ratranazo azy. Raha zohina nefa dia mbola misy eo amin'ny 10 kilometatra eo miala amin'ny lalan'ny fiara vao tonga ao amin'ny fasana nahitana azy io. Sa zany tokoa ngamba le hoe nentin-dolo? Manahoana izao ny fahasalamanao? Efa tsisy atahorana intsony ny fahasalamako kaka. Iresaka aminao no mamy bebe. Ho any amina zany? Raha mety dia mandehana ao an'efitra ao ianao. Eny ary. Mandroso retsy mandroso aty e. Misaotra betsaka bebe. Toa hoe misy zavatra resahanao amiko. Eny tokoa anyaka. Rehefa nandinika dia hitako fa efa tsara ny fahasalamanao. Ka noho izany dia tapa-kevitra fa ho alefako mody amin'izay ianao e. Ny olana ngery bebe dia tsy tadidiko na ny lalana mody any aminay azy. Vahiny koa ny tena mariny. Aza matahotra e. Isy olona hitady-dalana anao aho. Zany? Rehefa tonga soamatsara any amin'ny misy anao nefa ianao dia aza dimy izay mianaka mitoka monina reraka amin'ity trano be ity izahay. Aza matahotra ianao bebe fa tsy ho adiniko. Na ny soa vitanao tamiko aza ve dia ho adiniko ianareo? Eny anaka, io sahala anatitra anao hivoaka ny vavahady. Ho tantanaka ianao sa babeko? Dia sangisangy nge ty zafikely bebe ity e. Efa izany mihitsy izy e. Veloma bebe a. Dia misaotra tamin'ny fanampinareo mianaka. Zava-dehibe amiko ny soa vitanareo e. Eny anako, lazao amin'ny olon-drehetra any fa tsara fanahy izay hita-pasan-drolo. Ny afatra fotsiny dia hoe mba azaho ihany mifadifady sy ny zavatra lazain'ny tompon-tany rehefa mivahiny an-tan'olona tahaka izao e. Aza matahotra ianao fa anafarako ny faramandimby mihitsy. Zato Ahoana izay? Isa-paneto izany no diantsika. Tsy maintsy mandeha miverina ary sahala. Mety mbola tafaverina aty aminay ve ianao? Sarotra amiko aloha ny hanome toky anao e. Miankina amin'ny zava-misy ihany no ahafahako miverina aty. Eny ary, veloma ianao? Sahala. Raha sitraka ao dia etsoroako farany ny molotra ao. Eo azy. Veloma zato? Veloma sahala. Ohatra to fasana daholo eto manodidina rehetra. Sahala. Ohatra to fasana ity fasitrano. Tao anatin'io fasana io zany. Njato. Fa aiza zany? Aty amin'ny hopitaly si fa aza mihetsika mafy aloha e. Fa inona daholo reto amin'ny fanako reto e? Aza isorana fa sérum reo e. Zavatra napetako ny dokotera mba hitsaboana sery. Ay ve aty amin'ny hopitaly ay e?
Ahoana ary natongavako teto e? Mbola tantara lava be zany. Maka aina aloha se. Mba efa nanahoana izy eo se a? Mbola tsy tonga saina tsara izy. Averiny foana hoe ay sahala. Sahala? Eny e. Ny tena mampatahotra dia De hoe ahoana se? milaza fa mahita tovavy izy amin'ny alina. Mahita tovavy? Sy andraviny vity fanafody tamin'indray mandeha no nahita azy miresaka. Miresaka? Miresaka. Tsy eny misevy ny zavatra nresahany? Tsy dia henoko tsara e. Fa ny kely henoko fotsiny dia hoe De hoe? tsy afaka niverina any aminareo tsony fa mandeha any ianao mody. Zay ny zavatra henoko zay. Tena verisaina angamba na masera izany. Na mety misy lolo manaraka azy ohatra? Dia inona toa amin'izany Monsieur Freddy? Tena vaky angely lohako e. Ny tsara se dia aleo izy hoentina miakatra any andrenivohitra mihitsy sady mba hitan'ny avany koa manjoa azy amin'izay. Ary roviana zany tsika ny anainga. Tsy maintsy miaraka aminay miakatra ny manko se satria mbola tsy havita mily fiara koa. Eny, tsy maintsy miaraka aminareo mihitsy sady mbola tsy vita koa ny fiaranareo e. Ay marina moa. Tsy maintsy ny ano entina any zany. Zao e. Iresaka amin'ny dokotera dia aloha zay ny atao e. Zay mihitsy. Fa ahono ary se? Senga tsy marisika raha hiaraka amiko any amin'le piskidy. Zavatra tsy dia nahazatra ange zany manatina piskidy zany rany Monsieur Freddy e. Ka inona ary ny vahaolana hitany se? Hanafotana an'io namany se io moa zany? Ka eo indrindra tsika zao ko. Ny piskidy anery tovy tsy voatery ho ratsy foany. Hafa indray izy raha resaka famisaviana sy ny sisa fa tia fitsaboana. Dia inona ary zany ny atao e? Tena very hevitra. Tsy misy afa-tsy zaitra se a. Any ihany ny fanafodiny satria tia resaka lolo. Tia kitsorina amin'se fa io sahala eny se lazain'ny vavany io mihitsy no lolo-paka olona ao am-pasan-dola ao. Zany ve? Eno a. Tovavy vao eritreriny mantsy izy io e. Vao fitaky ny lehilahy dia toa hoe nanala zaza. Ay. Kanjo nanaraka hatramin'ny ainy. Palahelo. Tia lehilahy tsisy hevitra io tovavy io tamin'ny fahavelony se a. Tsy vitsy ireo tovolahy tafaroboka taminy. Zany? Dia samy nirahany daholo izay lehilahy nanadaladala azy rehetra. Noho ny farany anefa dia izao izay izy kenda ny taolan'izay dia maty rakiala kely. Zafikely bebe soary koa izy io e. Dia io tovavy io zany manaraka ny jato? Mino aloha se a. Tena mino aho fa io no manaraka azy. Dia izy anefa no hijery azy eto raha hiaraka ho antsika. Misy olona ho alefako hanolo anseho ka. Izy aloha no miandry eo. Eny ary. Tovo, mba homeo rano lay sy Ka anaovana rano siramamy ve lasa ataoko rano tsotra fotsiny? Ataovy rano tsotra e. Dia manao sy azafady fa misy olona mipetraka eo ambony seza io. Anomboka indray le disany redirediny. Njato a? Ahoana e? Ao tsara ve nareo zany? Fa maninona ry se no manontany an'izany foana e? Salama nga zao fahitany se azy zao. Salama fa ny fitadidiany lany tiako lazainy e. Fa maninona fitadidiako e? Efa verina tsara ve ny saina io e? Fa olona dala ve zao poziko zao e? Zao ary. Valio fanontaniako rehetra. Ohatra e. Mba mahalala fomba ho fa misy olona nge io dingan'ny se io e. Tena mbola tsy aho ty. Miala tsindry zalahy fa zay vao tonga. Monsieur Freddy, miato aho zany hoe mbola tsisy zava-baniny. Ataovy milamina fa tsy maika tsika e. Rehefa vita fotsiny entanareo dia iny tsika manainga. Arono ary se? Ahoana zay? Efa mba misy fiovana ve izy ato? Hatreto aloha dia mbola nataony ihany ny ataony.
miteny rery, mirery, manao fihetsika amin'ny tanana sy ny sisy. Mandeha miandalana io se ary tsara fotsiny rehefa fanafody reny. Io zao izy Dia maninona se? manjidiko tsy hay hoe ahoana indray. Tena atahorako lasa dala tanteraka ty namantovy ty. Monsieur Freddy moa? Endry se. Manahoana ianao Monsieur Freddy? Tsara fa misaotra se. Se zao no manahoana? Efa manomboka salamy. Ay, tsara kosa zaniko. Ie, fa inona no olana nahazo anay to tsisy tsaroako tsony ny zavatra rehetra? Mety verina ihany ny sainy ty fa aleo aloha ilamina tsara. Mbola tsy tena salama tsara se. Rehefa sitrany se ka afaka miresaka tsara dia azavaiko amin'ny atsakany sy andavany amin'ny seny zava-mitranga rehetra. Eny ary. Efa voalamiko reto fa ndotsika inaingy. Ay, eo ary fa ampiko se hitondra andreo. Fa ho aiza moa zany tsika ty? Andeha verina ho any Antananarivo lesy tsika. Sa ialahy tsy tia hita amin'ny vadiny lahy. Sahala ve? Evaka. Meva? Ay moa meva ny vadiko. Andao andeha. Aza mbola presahana be aloha izy se. Verina tsy kelikely eo ihany ny sainy io. Tena nampalahelo no nahita amin'ny vadiny Njato. Fitadiavam-bola no natao kinanjo aretina ty no azo. Ranomasy tsisy farany ny azy raha nahita ny Njato. Tena Freddy ty miantso ty. Allô Monsieur Freddy? Salama se. Manahoana Njato? Efa salama izy ka. Fa mbola tsy mety tonga saina tsara e. Ay, tsara aloha zany. Rehefa salama dia izay ny zava-dehibe. Marina zany. Mba natsiaro ary se dia miantso Ay, dia misaotra Monsieur Freddy niantso tsisy fisaorana se fa zao amin'ny herinandro vita le fiaranareo. Ay. Manatitra azy ihany sady mamangy Njato any. Dia mbola misaotra betsaka ihany amin'ny fanampiana ry se. Dia mbola veriko ihany koa se fa fanampiana ny fiainana. Marina zany. Ary mbola nitohizana nga le fanafody nomeko an'se sa? Tsy nety nampiasa n'iny meva vadiny Njato amin'ny mazanaka pastora zao dia asa maizina hono mantsy no manalika Njato Eny, zay mahasitra anazy nge no katsahantsika. Marina zany. Rehefa zay ve moa mahasoa azy, inona no maharatsy an'izany? Eny, efa misy fotoam-bavaka foana isaky ny hariva. Eny ary, hiala fa mbola misy fotoana ovonjeko koa se. Azo toa Monsieur Freddy Tsika rehetra. Yo. Marsoe. Manahoana ry se? Njato. Elavy io. Fa olo-kafa ny fahitany se Sitrana tanteraka zany elahy. Salama tsara ka. Araka izao fahitany se azy zao Fitadidiana tiako lazainy. Ohatra Efa tsara olona daholo ve ny zava-nisy rehetra? tadidiko daholo se Zay vao tena nitamberina tanteraka ny saiko. Mba azo ny lazalazaina amiko ve ny zavatra nenantsika tany Ambato tany ary. Aleo fa hoporifoiko amin'se fa efa niverina tanteraka ny saiko Rehefa sy fa miaino Zao ary tetintsika ny resaka fa andeha hividy volamena any Ambato. Marina. Tsara sady mora ny volamena any se tamiko. Toy izany. Ny ampitson'iny ihany dia nanaingitsika ary nanao lavalina satria lavitra ny lalana. Tena izay mihitsy ka. Naviliny se teo amin'le sampanana ray izay miditra any amin'le toeram-pandevenana izay antsoina hoe Ampasandolo ny fiara. Sehon-javatra tsika ka tratrany accident. Nisy niantso finday an'se tao anatin'izay ka niraisiko ary Freddy naman'se no tafaresaka tamiko. Noho ny avy eo dia fanina noho ny fahaverezan-draha be loatra tamiko. Teo indrindra no nahita olona nanantona somary lavitra. Dia vehivavy sa lehilahy ry olona io? Atao vehivavy no fahitako azy ka.
teo dia torana tsy natsiaro tena ka rehefa taitra tamin'ny tolomaso koa dia teo ambony fandriana ary tovavy tsara taresy mitsikitsiky no hitako nanatona Fantatro avy hatrany fa sahala tovavy nanantona sy hoe izy indrindra sahala sy ny renibe no nitsabo bebe soary tena zay mihitsy ka. Tena zay mihitsy le fanambaran'ny Fredy tamiko. Bebe soary. Dia bebe soary sahala zafikeliny. voalazany se ireo olona mianakireo no nikarakara sy nitsabo atao pasan-dolo. Rehefa hitan'izy ireo fa sitrana dia nalefa nody teo am-bavahady no nresahako tamin'ny sahala farany. Rehefa avy nanao veloma izy dia akory ny aterako fa nivadika fasana daholo ny manodidina ny oraka mafy ka taitra ary sy avy hatrany no hitako nanoloana efa tany amin'ny hopitaly nefa sy tamin'iny. Izany indrindra firy andro tsy natsiaro tena zay ry se raha atao ny kajy dia efa trano izay seny tsy natsiaro teny satria 3 andro no tadiavana sy tao am-pasan-dolo fa tsy hita mihitsiny. Izany raha ihany kosa seny no tsy natsiaro tena tao amin'ny hopitaly. Ahoana ary tsy nahafaty ara 3 andro tsy natsiaro tena nefa sady tsisy ny dokotera nitsabo. Mazava ho azy fa sahala sy ny renibe no nitsabo sy nikarakara ny sena nandritra ny 4 andro lala izany. Rehefa tsy hita nandritra ny 2 andro sy tapany lahy dia nanofy an'ilay nampiaraka tamin'ny tovavy ray aiza io angamba le sahala resahany lahy nitaraina mafy aloha fa tsy avelan'ireo olona ireo mody ary nila fonjy mihitsiny. Rehefa taitra dia nambarako amin'ny Monsieur Fredy nofoka namonjy an'ilay piskidy faliana izy. Izany teo dia raikitra indray ny fitadiavana any lahy tao am-pasan-dolo toerana io ary dia tao anaty vavahady-pasana iray no nahitana any lahy tamin'izany. Anga sady torana tsy natsiaro teny lahy saingy ahoana ry se ny vola tamin'ny sakosy kosa dia mipetraka teo anilany lahy teo. Banga efatretsy ariary ireo vola ireo maninona banga efatretsy saingy rehefa nampianan'ireo vola hitanay miparitaka ty ivelan'ny fasana ireo dia feno soma tsara. Efatretsy ariary fa nahagaga ireo vola ireo satria aniditsidina nitsofiny rivotra iran'ny tokotany pasana. Vola meko ny sahala hitsabona ny se ireo vola ireo ary nalaiko tamin'ireo vola tao anaty kitapo. Rehefa hita lahy dia nentina tany amin'ny hopitaly ary rehefa tonga ray andro tao amin'ny hopitaly tsika dia natsiaro tena amin'izay lahy. Enjany izany arabaina ilay tsy maty foamanaina elany tena arabainy tena aso fifandonana vira kely aloha marina mihitsy izany eo rena reo teo ampasan-dolo tantara ny soratan'ny Rato Andrianiaina.